tropikaly izay no mandrafitra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, izany hoe volon'andro ririnina tanteraka isika. Ho mafimafy kosa ny fitsokan'ny rivotra manerana ny Nosy, hitohy izany hatramin'ny fiafaran'ny herinandro ka mila miomana amin'izany isika indrindra mba hitsinjovana ny resaka ara-pahasalamana. Ho amin'ny rahampitso maraina dia toy izao manaraka izao ny vinavinan'ny toetry ny andro. Hanorana malefaka ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo manomboka amin'ny faritra Zanahary mipaka hatrany Tolagnaro any. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny ilany atsinanan'i Fianarantsoa aty. Hiloko volondavenona ny lanitra, izany hoe andrahona any amin'iny faritra Diana sy Sofia iny, mahazo an'Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'i Antananarivo. Hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka manomboka amin'ny faritra Sava, Analanjirofo mahazo an'i Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny faritr'i Taolagnaro tahaka izay ihany koa ny ilany atsinanan'i Afovoantany iray manontolo fa haka endrika tandrifin-drahona izany any Bongolava sy Melaky any. Andrahona na andrahona vitsy ny androny amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy loatra ny misongadina na ny resaka maripana ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 7 hatramin'ny 10 degre indray no vinavina ho antsika ety amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana dia mielanelan'ny 17 hatramin'ny 22 degre ary ny morontsiraka andrefana 18 hatramin'ny 22 degre selsiosy ihany koa. Ny maripana ho amin'ny rahampitso tolakandro mafana indrindra dia menamena misary 32 degre selsiosy any Antsohihy sy ny faritanin'i Mahajanga any. Hamaranantsika ny fandaharana dia teny fohy ho amin'ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ireo nosy manodidina sy firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Andrahona ny andro any Nairobi. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan, Johannesburg, Comores, Seychelles, La Réunion. Hanorana malefaka ao Bangkok, hanorana tandrifin-drahona ao Maurice, hanorana tandrifin-drahona rakotroka ny any amin'ny faritr'i Paris any. Dia izay ary aloha no azo naroso e, mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.